Efa niresaka manodidina ny vondrona Européenne izay ihany ministry ny vola sy ny teti-pilota anatin'ny fanadidina iny nakarina ao amin'ny gradin'ny commandeur de l'ordre national malagasy kosa ary androany Andriamatoa Leonidas Tezapsidis izy moa dia lehiben'ny délégation ny vondrona Européenne izay mamarana ny fotoam-piasany eto Madagasikara nisy ny lanonana ny fandraika tamin'izay tanterahana ary tetsy amin'ny hôtel Colbert tetsy Antaninarenina anisan'ny mbola natrika izany akio Ravakarandramanalina sy Mamra Samuel Any. Nitolorana maro-boninahitra commandeur de l'ordre national malagasy Andriamatoa Leonidas Tezapsidis lehiben'ny délégation ny vondrona Européenne nandritra ny lanonana tanterahana androany teto amin'ny Colbert Antaninarenina. Ity diplomate ity izay andao any Madagasikara rehefa niasa nandritra ny 4 taona teto satria ny volana janoary 14 izy nitonga teto Madagasikara ary tamin'ny taona 2014 kosa izy vao nalolotra ny dika mitovy fanandrena azy atao amin'ny filoham-pirenena. Nitondra ny teny fankasitrahana avy amin'ny filohan'ny Repoblika ho azy no miasa vitany ho an'ny vahoaka malagasy ny premier ministre lehiben'ny gouvernement Takolo Roger. Aujourd'hui, avec le retour à l'ordre constitutionnel, vous maintenez votre accompagnement et renouvelez votre soutien en prêtant main forte et en accordant confiance à notre gouvernement dans le projet de réforme. Rissa Kazanaman, cher ami, car c'est bien ce que vous représentez pour vous, pour nous et pour moi plus particulièrement. Nous nous réjouissons de cette brillante distinction qui honore toute l'action généreuse et exemplaire que vous avez menée au profit de notre cher pays. Nanana voninahitra ny lanonandroany ireo mpikambana atao amin'ny gouvernement sy ireo mpiara-miasa akaiky amin'ny vondrona Européenne. Voatendry asa any amin'ny Nosy Salomon any atsimon'ny ranomasina Pasifika moa i Andriamatoa Leonidas Tezapsidis andimby azy eo amin'ny toerana lehiben'ny délégation ny vondrona Européenne eto Madagasikara kosa ilay teratany Espagnol antsoina hoe Antonio Sanchez Benedito Gaspar.